Amin'ny fifaliana trany no iarana aminao any an-tokantrano any. Ao anatin'izao fandaharana, fizarana sy fampahirizana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Eto am-piandohana dia mirary eo mba ny fahasoavana sy ny famindrapon'Andriamanitra ny anaraka anao mandrakariva mandritry ny androm-piainanao. Ny fampahirizana izay horaisintsika androany dia nomena ny lohateny hoe miverena amiko. Miverena amiko. Milohan'ny hijerentsika izany dia andeha hiaraka hivavaka isika. Hivavaka isika. Jehovah'Andriamanitra io, misaotra noho ny tombontsoa noho izao fotoam-bolamena iarahanay aminao, andraisanay ny teninao, ampitoeraty anatinay ny fanainao Tompo, ahafahanay mandray sy mankato ny teninao, mba ho zava-misy amin'ny fiainanay ny izany. Minaran'i Jesosy nangatanay ny vavaka. Amen. Andeha hijery tantara iray eo amin'ny soratra masina isika. Izany dia hita ao amin'ny Josua toko fahafito. Ny bokin'ny Josua toko fahafito no ahitantsika an'izany. Raha mijery io toko sy andinina io isika dia mahita avy hatrany ny tantarany Akana. Tsy zoviana amintsika intsony izany tantara izany. Nisy fihetsika izay nahavoahosy ratsy nataony Akana ka nahatonga ny baiko ho tonga hatrany amin'ny famonoana azy. Fa mialohany hijerevantsika izany tantara izany, andeha isika hanao jery todika vetivety ao amin'ny Josua toko fahaenina, satria mifampitohy moa izany ireo boky anankiroa ireo. Rehefa avy nahazo ny fandresena ny vahoakan'ny Israely raha nanafika ny tanànan'i Jeriko dia mitohy amin'ny toko fahafito andeha hanafika ny tany Ai indray izy ireo. Raha iverenana kely ilay tantara dia manao tahaka izao ao amin'ny Josua toko fahaenina andininy ny fahavalo ambin'ny folo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: kanefa mitandrema koa isay ianareo ny amin'ny zavatra voahozina, fa andrao manolotra zavatra voahozina ianareo, nefa maka amin'ny zavatra voahozina kosa, ka mahatonga ny tombony Israely ho voahozina ary mampididoza aminy. Aty amin'ny Josua toko fahafito dia nandalo olana indray reto vahoakan'ny Israely ireo. Inona ny zavatra nitranga? Andeha nafika ny tany Ai izy ireo araka ny voalaza teo. Tanàna kely izany tany Ai izany. Tokony ho voatafiky ny olona miisa roa arivo ka hatramin'ny telo arivo eo eo izany. Ary izay no natonga ny Josua nifidy lehilahy miisa telo arivo mba hanafika n'izany tany Ai izany. Ny zava-nisy anefa tsy araka ny eritreretina. Ny tsoaka nandositra na nolona ny retim-ponina tao amin'ny tany Ai ireto ireo telo arivo lahy izay nofidiana hanafika izany toerana izany. Resy izy ireo ary nandositra ny tsoka. Inona ny zavatra nataon'i Josua? Ao amin'i Josua toko fahafito andininy fahafito. Nanontany an'i Jehovah i Josua. Izao no voalazany izany: ary hoy Josua, indrisy Jehovah Tompo, nahoana no nampita ity firenena ity foana teo Jordanina ianao? Anoloranao anay eo an-tanan'ny Amorita. Andringanana anay, inay anie izahay mba nety nitoetra tany an-dafin'ny Jordanina ihany? Inona nefa ny vahaolana nomen'i Jehovah? Eo amin'ny andininy faraika ambin'ny folo: efa nanota ny Israely ka nivadika ny fanekeko izay nandidiko azy, fa efa naka tamin'ny zavatra voahozina izy sady nangalatra sy namitaka koa ka nataony ho ao amin'ny entany izany. Nandika ny baiko nomen'i Jehovah tamin'ny nanafihanan'i Jeriko ireto vahoaka Israely ireto. Rehefa natao anefa ny fanadihadiana dia fantatra fa Iakana no tsy nankato izany baiko izany ka nahatonga ny Israely rehetra ho voahozina ka dia resy tamin'ny ady izy ireo. Eo amin'ny Josua toko fahafito andininy faharoapolo ka hatramin'ny faraika amby roapolo dia nitsotra mihitsy Iakana. Izao no voalazany: ary Iakana namaly an'i Josua ka nanao hoe, eny tokoa, izao no nanota tamin'i Jehovah Andriamanitry ny Israely, ary izao ka izao no nataoko. Eo amin'ny andininy faraika amby roapolo: nahita kapoty tsara avy any Babilônina aho, sisa kely volafotsy roanjato ary anjam-bolamena lanja sekely dimampolo tamin'ny babo, dia nitsiriritra ireny aho ka naka, ary indreo
voafina ao ambanin'ny tany ao amin'ilaiko ireny ary ny volafotsy ao ambaniny. Ry mpijery ajaina, fahotana ny mandika ny didin'Andriamanitra, fahotana izay mahavoahozina ny tsy fankatoavana ny baiko napetrak'Andriamanitra. Tsy vitany hoe ilay olona ihany ny voahozina, fa misy fiatraikany eo amin'ny manodidina azy izany raha sanatriaka nanao izany teo mason' Jehovah. Raha hiverenana kely ny tantara dia ny Israely manontolo mihitsy a no voahozina noho ny fahotan'ny olona iray monja dia ny fahotana izay nataony Akana izany. Nampanahelo ny fiafarany tantara fa dia notoram-bato sy nodorana i Akana eo amin'ny 25 no hitantsika izany tantara izany. Dia notoram-bato izy ary ilay toerana izay namonona azy dia nomena ny anarana hoe Loasany Akora io toerana io, na tsoina ihany koa hoe toerana fampidiran-doza na mampidi-doza. Androany dia misy antso atao aminao izay manaraka izao fandarana izao. Maniry aho ary faniriana lalina avy amin'Andriamanitra mba tsy ho sanatry ho Loasany Akora ny tokantranonao, mba tsy ho sanatry ho Loasany Akora ny fiarahamonina izay misy anao, ary mba tsy ho sanatry ho Loasany Akora ny fiangonana izay misy anao. Araka ny voalaza amin'ny Zakaria 2:3, izay antso nataon'i Jehovah miantefa aminao ihany koa izany ankehitriny. Zakaria 2:3 izao ny voalazany amin'ny anaran'i Jesosy: koa lazao aminy hoe izao ny lazain'i Jehovah tompony maro, miverena amiko anareo ho Jehovah tompony maro, dia mba hiverina ho aminareo kosa aho ho Jehovah tompony maro. Soa ihany fa mbola misy ny antson'i Jehovah miantso anao mba hiverina anio. Androany, ario sy afoy izo ireo fahazaran-dratsy izay mety hiteraka ozina eo amin'ny fiainanao, ary miverena amin'i Jehovah fa ho mpandresy mandrakariva ianao. Maniry aho mba ho tanteraka eo amin'ny fiainanao izany teny izany, ary ny tenin'Andriamanitra ny mba hitondra vokatsoa sy fanavaozana eo amin'ny fiainanao. Hitantsika rehetra ny Tompo. Amen. Amarana izao fotoana izao sika andehasika hivavaka. Jehovah'Andriamanitra, eo misaotra noho ny teny soa mahafaly izay nomenao anay androany, teny izay miantefa aminay, antso miantefa aminay mba hiverenanay aminao. Ankehitriny izahay dia manavao ny fanoloran-tenanay eo anatrehanao, handray izany antsonao izany ary mametraka ny fiainanay eo am-pelatananao, ka mba hita fahombiazana anie izahay ho tonga mpandresy izahay eo anilanao mandrakariva. Metezanao hiditra an-tsehatra amin'ny fiainan'ny tokantrano tsirairay avy izay mandray izao teninao izao. Ny anaran'i Jesosy no angatahnay ny vavaka. Amen. Jabana, natulu, natulu.
mandavaka mais inau na lulurana nisadina baiaka trasi Jesus.